tika fanifasua panajamanta miaraka mtika tika fanifasua panajamanta miaraka mtika nuitugu watiki sanjivaki siya santika miaraka mini nifiena kavina nutanketa y fuir en vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Pas ici que toi. Fan pas choix, mon adjamantra, yara comme si. Ici que fani pas choix, mon adjamantra, yara comme si. Faul raika tkota nisika awam. Fena kavine rai awam. Simi chef trev. Ni ul numapzara njandrai. Fa andeman. Isheshua. Lai piantun sara ranul chanyai. Ul raika. Are om fienguna na om nefiliz. De chambre de sika mahasapansai. Olo araiky tsika atambatry ny fanahy masina kamerey olo araiky ao amin'ny Kristy fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Marigny anao ry tompo ary mahitsy ny fitsaranao araka ny hatsaram-ponao atao ny mpanomponao salamo fahavalo ambin'ny folo amin'ny zato isaorana hatranatrana antsika jiaby izay misafidy manokana magnaraka tsy tapaka an'ity radio mamintsika ity tolorana fiarabagnantsika tratra ny talahady fa telo amby roapolo tsotra mandavataogno agnatin'ny taogno a zay andalignantsika ny finoagnantsika izay amin'izany eglizy loha hevitra rahantsika hoentigny olaligny ho fakifakegny mandritra ty herignandra ty dia ny hoe ny kristianna tsy mifampijery ary gn'antava natao efa agnampy atsika natao efa nontogna natao efa mela ihany koa ary natao efa mindra fo mampianatra antsika amin'izay ny eglizy ary mampatsiahy antsika raha tsy vitantsika iregny adidy zay ifagnampiagna ifanohanagna amin'ny fiainantsika andavanandra amin'ny fiarahamoniny misy atsika amin'ny sehatra rehetra hiantsoroantsika tsiraikiraiky ndao ary tandraisantsika ireo tenin'andriamanitra telo aosony eglizy ho antsika arahi ny fampianarana sy toritenina arsyveka ray aman-dreny monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Boky ny Ezekiela mpaminany izao ny lazainy tompo ianao ry zanak'olona no efa notendreko ho mpitily ho an'ny taranak' Israely ary rehefa mandre teny aloky ny vavako ianao dia hanaitra azy amin'ny anarako raha ny teny aho nilaza tamin'ny ratsy fanahy hoe ho faty marina ianao ry ilay ratsy fanahy ka tsy miteny ianao hananatra ny ratsy fanahy hiala amin'ny lalany de ho faty amin'ny helony ihany ilay io noho izy ratsy fanahy nefa hadiniko aminao ny rany fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao hiala amin'ny lalany fa izy no tsy mety miala amin'ny lalany de ho faty ao amin'ny helony izy fa ianao kosa hahavonjy ny fanahinao izany ary ny teniny tompo isaorana ny andriamanitra Ni fatto la pifamuzena
Taratasy ny masindapôly apôstôly ho an'ny kristianina tany Roma. Ery kristianina avagna, aoka tsy hisy anantrôsa aminareo afa-tsy ny fankatiavagna. Fa izay tia ny namany dia efa natanteraka ny lalàgna satria ny hoe aza mijangajanga, aza mamono olo, aza mangalatra, aza mampangalenga, aza mitsiriritra zavatr'olona mba amin'ny didy hafa rehetra dia voalaza foy amin'ny teny hoe tiavony namanao tahaka ny tegnanao. Ny fitiavagna tsy manisy ratsy ny namagna ka dia ny fitiavagna no fahatanterahany lalàgna antsakany sy andavany. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaoragna ny Andriamanitra. Baitsika menakava ny Tompo ho tanteraka atoko an'izany. Evanjely masina soratany masinda Matio voninahitra ny hoanao Tompo. Tamin'izany andro izany I Jesosy ny teny tampianany nanao hoe raha diso taminao ny namanao dia manatona azy fa rehefa mitokona ianareo dia asihoy azy ny adisoany. Raha miheno anao izy dia efa azonao ny namanao. Fa raha tsy mieno anao kosa izy maka olona iray na roa hiaraka aminao mba ho tapaka noho ny teny hataony vavolombelona roa na telo ny raharaha rehetra. Raha tsy mieno azy ireo izy dia ambarao amin'ny eglizy ary raha tsy mieno ny eglizy koa dia ataovinao tahaka ny jentily sy ny publikanina. Lazaiko marina aminareo fa raha inona na inona ny hofehezinareo ety ambonin'ny tany dia ho voafehy any an-danitra ary na inona hovahanareo ety ambonin'ny tany dia ho voavaha any an-danitra. Ary izao koa no lazaiko aminareo, raha misy roa aminareo mifanaiky ety ambonin'ny tany na inona angatainy dia ho azony avy amin'ny raiky ho izay any an-danitra izany. Fa naiza na aiza iangonany olona roa na telo amin'ny agnarako dia eo afovoany aho. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany ho anao ry Kristy. Ry Kristianina ava malala, tena ao anatin'ny volana septambra tokoa isika izao ary ny fampianarana tiany eglizy aroso amintsika dia ny tena votoato mpiainantsika vita batemy EOV misionera vita batemy kairaina tabernakla velona. Raha tisika ho tanteraka tokoa izay vokasiontsika izay araka izao fampianarany alahady fa telo amby roapolo mandavataona izao dia aoka ivelona tokoa ny maha olo raika atsikasika ny maha zanak'Andriamanitra atsika ka araka ny fotopampianarana isika kristianina dia aoka sy fampijery ary natava fa ifananatra ifanasoa ifampisimbona ary indrindraindrindra moa amin'izao andro sarotra diavisika izao. Ry kristianina hava malala, isaoran'Andriamanitra na dia sy mbola raisintsika tanteraka aza ity korontana virus ity izay manakorontana tokoa ny fiainantsika ka mila fiovampenitra mahery vaika eo amintsika
ary izay indrindra no antony mahavoto atiny mpampianarana amin'izao lahady fahatelo amby roapolo mandavataona izao tena voto atiny fiainantsika tokoa de sinona zany fa sy maintsy mahay mifananatra sy maintsy mahay mifampisimona isika ary aoka sy fampijery ary natava na fiasarambela sy fa ao anatin'ny fahamarinana sy ny fifamelan-keloka ary ny fifamindrapo ka izay indrindra ry kristianina hava malala hitasika nandritran'izay volana maromaro izay fa ady sady dia tokoa ny fiainana ady amin'ity coronavirus ity ity korontana virus ity ary ady amin'ity fahavalo sy hitamaso ity soa fa eo andriamanitra mitantana ansika mandrakariva ary araky ny averimberin'ny papa masinday Jean Paul faharoa raha misy ny fandresena dia sy maintsy mandalo amin'ny masin'ny maria izay sy nandao asika tokoa lay reny ka niara-dalana tamintsika tokoa tamin'ny adiny etrehna rehetrarehetra miroso nefa ny diasika miroso amin'ny fiainana tsarasara kokoa ary aoka ny lasa omba ny lasa na de izany aza aoka sy ravoravo tanana isika ka varimbariana ka aoka hitandrina tsara ireo mesura barriere rehetrarehetra hahafahasika mandresy tanteraka ary zay ny atao hoe fahendrena ho asika ary izay no antony mahatonga asika mamerimberina hoe aoka sy fampijery ary natava ka noho izany aoka hifananatra isika raha misy sanatria sy manaraka ireo mesura barriere fa ireo no entisika miatrika an'izao korotana virus izao ary efa isaorana ho isika andriamanitra fa efa miamilamina ny fiainasika ka ao anatin'izay indrindra ary no sy maintsy andalianasika ny finoansika ary ao anatin'izao fanjava saserdotaly izao tokoa isika ka aoka ho alalianisika tokoa ny finoansika sy maintsy miezaka isika mameno ireo tsazoa saota zay manambara fa mandray atanana ny maha zanak'andriamanitra asika tokoa isika maha EEV misionera asika tokoa ao anatiny izay tokoa no andalina ny pretra ny fiainany ka engany e araky ny averimberina matetika mba ho senakla tokoa izao fanjava saserdotaly izao fa indrindra amin'izao fotoana zay antena isika mba ho pantekoty vaovao tokoa no miainga avy eto zany hoe eglizy velona tokoa miroso lalindalina kokoa nakalesona avy amin'ireo zay ny ainasika hatramin'izay mila depart vaovao tokoa isika mba ho EEV misionera ho vita bate mika iraina ho tabernakla velona ka i masin'ny maria no modely ho antsika amin'izany manentana antsika olo raika ary hitondra mbavaka izao fanjava saserdotaly izao mba ho senakla tokoa tahaka ny nataon'ireo apôstôly niaraka tamin'ny masin'ny maria ka ho pantekoty vaovao eto amin'ny diosezy tokoa ny vokatry n'izao fanjava saserdotaly izao hoenosika miandalana moa nyzay ezaka rehetra sy maintsy ataotsika mba ho depart vaovao tokoa izao maromaro nyolo hevitra hodiniana ahafahana mametraka pastoraly hitondra aim-baovao eto amin'ny diosezisika andresesika nyity korontana virus ity ka izay indrindra no anentanana antsika olo araika ziaby mba anao vavaka totoafo ary indrindraindrindra anao rozery mba ho senakla tokoa araka ny voalazasika teo izao fanjava saserdotaly izao ny tenin'andriamanitra raha teo araka nefa nasongadysika teo manampy asika iroso bebe koa amin'izay hoe zanak'andriamanitra kristianina sy mifampijery ary natava fa mifanasoa mifampisimpona ka hitondra bebe kokoa amin'izay fampandrosoana ny finoana izay eto anivon'ny diosezisika ka hahatonga asika tokoa
ou église olona velona missionnaire vita baptême iraina tabernacle velona de tondra ny Kristy ka mampirisika sika bebe koary anana ireo toetra ilaina afa sika manatanteraka an'izay vocation sika izay ary ny vocation sika dia ny tonga sika tokoa ho tena zanak'Andriamanitra ny fototrin'ny mahanisan'ny eglizy sika tokoa ary araka ny efa nanatitra terisika teo ny fotopampianarana amin'izao alahady fa 23 mandava taona izao takin'ny mahampianatra ny Kristy ny fahaizana mifananatra anatin'ny fahamarinana lavitry ny fiasarambelasia sy ny ena maso izay no ampianariny vakiteny voalohany amintsika ao amin'ny bokyny Ezekiela mpaminany ary raha mahay mifananatra asika dia mamonjy olona ary zay famonjena zay dia zary famonjena ho anao tokoa ka inary ny toe-panahatakiny zany mba hahafahasika tokoa mifananatra mifanasoa mifampisimbona ao anatin'ny fahamarinana lavitry ny fiasarambalasia sy ny enamaso raha tamin'ny alahady lasa teo nolazaisika fa sy maintsy miala an'izany enamaso sy ny fitapitaka isika ka okary izay ny dingana voalohany hiala amin'izay fitapitaka izay sika ny faharoa dia raha ti sika tokoa ho tanteraka izay afatra amin'ny alahady fa 23 mandava taona zao de oka anana esprit d'eglizy isika zany hoe sy zerin'ny tena samyrery fa anana fivelarana a ikasaka zay asoany hafa ny eglizy dia isika ziaby isika olo raika ziaby isika EEV ka noho izany ianana an'izay toepana eglizy izay isika ary zay no ampianariny Ezekiela mpaminany ao amin'ny vakiteny voalohany raha mananatra sika izy ho indrindra izy ho faty marina arao ry lay rasy fanahy ka sy miteny ianao ananatra ny rasy fanahy hiala amin'ny lalany de ho faty amin'ny elony ihany ilay io noho izy rasy fanahy nefa adiniko aminao ny rany fa raha mananatra ny rasy fanahy kosa ianao hialany amin'ny lalany fa izy no sy mety miala amin'ny lalany de ho faty ao amin'ny elony izy fa ianao kosa avovonjy ny fanainao ka izay indrindra ry kristianina havana aoka anana an'izay esprit d'eglizy zay sika inona moany atao hoe esprit d'eglizy ao anatin'ny fanompoana sy ny fahampifoizana ikasaka ny soaoan'ny hafa ifampisimbona mandrakariva ry kristianina hava malala amin'izao alahady fa 23 mandava taona zao ary ny afahasika mivelona an'izay esprit d'eglizy zay lay toe-panahy ao anatin'ny eglizy ka ahatonga sika tokoa ho tena zanak'Andriamanitra ivelona bebe kokoa ny maha olo araika asika dia mifototra amin'ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo ao anatin'ny fahamarinana tsy misaraka ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo ary ny fahamarinana ary zay no nanitsateriny Ezekiela mpaminany vo nampisahivosika teo ary ny evanjely dia manantitrantitra an'io ihany koa aoka ary sy anana ena maso isika sy anana fiasarambalasia aoka sy zery ary natava fa i anambara kosa izay mahasoa ary ao anatin'ny fahamarinana ary ao anatin'ny fifamelan-keloko lazain'i Jesosy amin'ny evanjely zay nyrenesika ny any ity fa raha mananontany poera hoe impiry moa ifamela heloka ny olona impiry aho mamela heloka ny rahalahiko raha diso izy hoy pera impitotra sy isamasina io dia nylazain'i Jesosy fa impitopolo fito satria sy misy fetra ny famelan-keloka sy ny fifamindrapo izany hoe isika dia milololanitra ka mety olena mandeha tany ka mety misolafaka ka noho izany meloka isika
mpanota isika ka mila ny fifamelan-kely koa ary andriamanitra ray dia andriamanitra famindrapo ary andriamanitra pamela eloka izy araka ny voalaza ao amin'ny evanjely izy dia ray mamposaka ny masoandro amin'ny olona rehetra na marina io na tsy marina izany no natao nambaran'i Jesoa ahafahasika mahasapa fa aoka anana trosa mpitiavana mandrakariva isika ary zay ny fanoarana atolotran'i Jesoa amintsika oka sy manana trosa hafa isika akoatra ny fitiavana sy ny fifamelan-keloka amin'izay dia afaka ifanasoasika raha sanatria trosa hafa ny eo amintsika dia anjaka mandrakariva ao amposika ao ny rasy ary de efa mela efa meno isika ary ny herisetra no anjaka lolopolalandava ny ao amposika ka ifanapotika isika toy zay ifanasoa arak'izay voalaza izay de avy ao anatitsika ao ny manapotika ny fiainantsika avy ao amin'ny fosika ao ny poiran'ilay lolomposy izay rehetra miteraka an'ireny fiasarambelasi miteraka an'ireny fifanapotena miteraka an'ireny herisetra ireny firy moa ny fianakaviana ankehitriny mifanapotika noho izany toetra izany ka izay indrindra manatena isikary araka ny voalazantsika teo am-piandohana fa mba pantekoty vaovao no ateraka izao fialana amin'ity korontana virus ity fa indrindra avy amin'izao fanjava saserdotaly izao manantena sika ho pantekoty vaovao ka ny pastoraly anampy asika ivelona an'izay mahazanak'andriamanitra asika zay no kendresika ka hatonga asika ho tena EOV missionnaire vita batema ka iraina tabernakla vaovao eo ampiarabelona ary de zay ny pantekoty vaovao andrasasika raha atao miteny hafa ary zany rehetra izany ry kristianina havana de tsy maintsy miova tokoa isika tsy fiovana ampotitra fosiny fa tsy maintsy fiovana mahery vaika any amin'ny mivahatra misy ny fiainantsika zany hoe miala amin'ireny atsaritaka isan-karazany ireny sika miala amin'ireny fialonana miala amin'ireny avinavina ireny fa ampizoro kosa fifandraisana vaovao fifandraisana eo anivon'ny tontolo iainana ny zavaboary ka amin'izay ifampikolokolo ifagnasara ifanasoa ka ny zavaboary amin'izay tonga sika anana fivelarana ary de zay no kendresika amin'ny alalan'ny pastoraly ny diosezy maintso diosezy vera ka io diosezy vera io no anampy asika koa anana fifandraisana vaovao eo amin'nivon'ny fiarahamonina sika ary de zay no ataosika hoe pantekoty ka ahaizasika mampanjaka ny rariny sy ny hisiny ao anatin'ny fifankatiavana ka izay no ampizorosika an'ireny vomieranasa ireny fa ny diosezy vera no ivotoerana iangana amin'izay araka ny fampianarany ny papa ka hahatonga asika ahita ny fivelarana mahaolona sy ny mahaolona manontolo ary rehefa tanteraka tokoa izay fivelarana ny mahaolona sy ny olona manontolo izay dia ho isy ny fivelarana eo anivon'ny fifandraisasika amin'andriamanitra ka ho tanteraka tokoa ireo tsazoa enina de sinina fa ny mivavaka ny mandray atanana ny mivory ao anatin'ny serasera mazavasara ao anatin'ny fahafoizana ary ho tonga hatrany amin'ny fankalazana tokoa isika zay andraindray isika raha teo moa aorinan'izao fanjava saserdotaly izao ry kristianina havana izay rehetra izay manambara fa tsy maintsy ho filahsika ny fosika ao anatin'ny fosika ao no mahatonga reny herisehitra sy ny adiady ireny ireny valifaty sy ny lolopo ireny fa aoka
hitoetra ao anatin'ny fifamelan-keloko sy ny famindrapo isika. Sy iza nefa no mamono asika hoy masindahapoly fa ny fahotantsika ihany, ka izao ny fotoana sara, izao no andro sara ary hifamelantsika heloka ka anaovasika depara vaovao, ho pantekôty vaovao, ainga vaovao ao anatina pastoraly mitondra asika bebe kokoa amin'izay fandraisana an-tanana izay araka ny voalazantsika teo ny sazoa enina hoezantsika ho fenoina tokoa ka tonga asika ho pantekôty vaovao tokoa, hitondra asika ho eove misionera vita batemy iraina zary tabernakla velona. Ry Jesosy Kristy, enao tokoa sy manao kobaka ambava ary zay ampianarinao dia iainanao. Ampianarinao ary zahay araka ny afatra ao tamin'ny Piera zay vo renesinay teo ary fototry n'izao alahady fa 23 mandavataona izao. Ray Piera nanontany momba ny famelan-keloka sy ny famindrapo, lazainao mazava fa sy misy fetra mba hahafanay tokoa ahita ny fivelarana marina eo anivon'ny zavaboary, eo anivon'ny fiarahamonina anay, ka hahatonga anay anana ny fivelarana ny maha olona manontolo sy ny olon-drehetra. Tanteraka izany raha mipetraka tokoa ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo, ary io no ambaran'ny Papa François hoe raha mikasaka fiadanana sy fandriam-pahalemana isika dia oka amboly famelan-keloka sy famindrapo. Arak'izay voalaza izay dia tsy mandeha ho azy izay fifamelan-keloka sy famindrapo izay fa tsy maintsy volena, ka rehefa miresaka hoe volena dia mila ezaka ary mila ny fahasoavan'Andriamanitra. Ka ny fahasoavanao any Andriamanitra anampy anay amola tena ary irosaka aminay tokoa ny fanainao masina, ka amin'izay ho tany lonaka tokoa izahay iasanao, ka zary tondranay amin'ny fifamelan-keloka sy ny famindrapo zay mampangetaheta an'izao tontolo izao, fa indrindra moa ao anatin'izao ady amin'ny arety mandoza izao. Misaotranao izahay amin'ny ezaka rehetra, misaotranao izahay amin'ny fahasoavana manampy anay amin'ny ezaka rehetra ataonay. Ry Masin'ny Maria reninay io, reniny pretra matoky ny vavaka ao izahay, fa indrindra moa amin'izao fanjava saseridotaly izao akininay aminao ireo pretra, ary indrindrindrindra ireo miomana amin'ny fanamasinana na pretra zany na diakra. Aoka tanteraka izany amin'ny anarany Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izy hoantsika isandrivaky. Tsy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fa olo raika tokoatra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra, i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerainy
olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.